Olona roa indray no maty vokatry ny valanaretina koronavirus araka ny tatra nataon'ny profesora Anta Maria Daniel Volontina androany alatsinainy. Ny iray avy any amin'ny faritra Boeny ary ny iray dia avy eto Analamanga. Miisa 7 araka izany ny olona lavon'ity valanaretina ity eto Madagasikara. Olona 13 kosa no voamarina fa mitondra antsimokaretina COVID-19 araka ny antotanisana mba raha mitondra teny no foibe mpibaikona ady amin'ny koronavirus ary mbola eto amin'ny faritra Analamanga avokoa ny 3.9 amin'izy ireo. Tafiakatra 25 araka izany ny trangana koronavirus eto Madagasikara hatramin'ny atombohan'ny aretina. 19 kosa ny sitrana vaovao ka mitotaly 4.704 ny isan'ny olona sitrana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Tsy misy marary ny koronavirus intsony ao amin'ny hopitalin'ny Morafeno Antoamasina araka ny tatra nataon'ny profesora Volontina Anta Maria Daniel androany alatsinainy. Efa nody avokoa ireo marary roa farany izay notsaboina tao amin'ny hopitaly io hoy izy. Mbola misy ihany anefa ny tranganaretina koronavirus Antoamasina araka ny nambaran'ny mpitondra teny ny foibe mpibaikona ady atao amin'ny valanaretina COVID-19. Androany ohatra dia mbola nisy tranga iray izay hita tany amin'ny faritra Atsinanana araka ny tatra nataon'ny profesora Anta Maria Daniel Volontina. Amin'ny 15 Jolay no isokatra ny tsenan'ny lavanila maitso ho an'ny faritra amoron-dranomasina any amin'ny faritra Sava. Amin'ny 16 Jolay sy amin'ny 15 Aogositra kosa ho an'ny faritra Avony sy Antendrombohitra. Anisany mety ampirongatra amin'ny valanaretina koronavirus ity fisokafan'ny tsena ity raha tsy voafehy tsara. Izany indrindra no nahatonga ny Justin Tokely, gouvernora ny faritra Sava, ampahatsiahy ny mahazava-dehibe ny fanajana ny fepetra rehetra mandritra io fotoana io. Ao anatin'izany ny fanaovana arotava, ny fanajana nelanelana iray metatra ary ny fanasana tanana. Ny olona izay hivarotra sy hividy ihany no tokony hita eny anivontsena hoy ihany izy nanamafy. Nampahatsiahy ihany koa izy mahakasika ny lalàna ampifehy ity vokatra ity toy ny tsy fahafahana mivarotra izany ivelan-tsena ary ny tsy fahafahana mitondra izany amin'ny andro alina raha tsy manana fahazon-dalana manokana.